Miroso ny diovan'ny mpitandro filaminana avy ao amin'ny polisy pirenena eto Mahajanga amin'ny fanamafisana ny fandriampahalemana sy fananganana ireo fotodrafitrasa hoentina mampandry fahalemana eto amintsika. Androany zoma 15 ny volana septambra no nametrahana ireo polisy anodina ny raharaha ao amin'ny brown polisy vaovao eny amin'ny fokontany Mavoky avaratra. Ny polisy pirenena dia miasa ho an'ny vahoaka ary vonona hiatrika an'izany ataontsika hoe defi amin'ny fandriampahalemana zany amin'ity tanànan'ny Mahajanga ity. Dia manantena mampanantena zay fa anao zay tratry ny herinay sy ny ainay sy izay ampiasa ny moyen rehetrarehetra hompelantananay ahafahanay manatosa ny asanay a amin'izany fampandriampahalemana zany. Ny zavatra angatanay dia ny fiaraha-miasa amin'ny vahoaka satria voalaza ombenimbeny fa ny vahoaka sy ny mpitandron'ny filaminana dia toy ny rano sovary a ka tokony tsy saraka amin'izany fanomezan-tanana zany a amin'ny fampandriampahalemana nyity tanànantsika ty. Ka dia manan-teny zay amin'izany fiaraha-miasa zany a, da indrindrandrindra moa zany ny endry zany fiaraha-miasa zany dia ny fanomezam-baovao, ny fanomezana vaovao ny mpitandron'ny filaminana ahafahana miatrika an'izay tsy filaminana zay. Ny faharoa moa zany dia ny fiaraha-miasa mivantana toy ny anjomasom-pinomina ny miaraka amin'ny mpitandron'ny filaminana manao patrouille, manao fisafoana amin'ny alina na atoandro. Ny fiarahamentana ho an'ny rehetra no takian'ny tompon'andraikitra voalohany ao amin'ny polisy pirenena mba hahafahana manongotra ny tsy fandriampahalemana eto amintsika. Eo ihany koa ny fanampian'ny fokontany amin'ny fampandrina ny fahalemana.